Araka ny vaovao azo izao moa izany dia araka ny afantarantsika azy dia mbola mipetraka ho fanontaniana teo aloha teo ny tantana ny Federasiona Malagasy ny taranja baolina kitra ary fantatra izany izao fa dia Andriamatoa Dody Andriamiarisoa no tantana vonjy maika izay Federasiona Malagasy ny baolina kitra izay ho arahantsika miandalana eo ihany moa ny akoniny vaovao iny afara eo amin'ny vaovao mahakasika ny sotoavana Malagasy dia ny 28 volana martsa ho avy izao no anamarika ny taombaovao malagasy isika. Misy ny tsara ho fantatra sy ny fanazavana amin'ny fanandrify amin'ity fanamariana ity araka izao vaovao izao. Faly miarabantsika mpanaraka ny fahitalavitra MAHA-TV amin'izao takariva izao. Ny voalohany dia fiarabana firaritsoantsika ary fampatsiahivana no antondia eto amin'ity fandaharana mialohan'ny vaovao ity. Nipetraka ny fanontaniana ombienimbeny tao anatin'ny fotoana maromaro a hoe maritoerina ve ny daty a sy ny vanim-potoana ny taombaovao malagasy. Vali teny dia tsotra ny vali teny amin'ny mampikaroka tantara ny tena dia miandraikitra ihany koa ny fitahirizana ny tantara sy ny vakoka ao anatin'ny taranakambotra biby dia milaza marindrano fa maritoerana ny vanim-potoana sy ny daty a fankalazana ny taombaovao malagasy a manodidina ny tsinambolana manakaiky indrindra ny raika amby roapolo martsa satria raha niara tantara nametrahany mpanjaka rahabiby a sy ny mpanjaka rahalambo a ny datympandroana fahizay a dia ao anatin'ny vanim-potoanany fararano. Ny fomba fikajiana azy a no atao hoe mbola mametraka olana ho antsika amin'izao fotoana izao fa ny zavatra fantatra dia hoe ny fankalazana ny fandroana tamin'ny fotoanandro a dia mipetraka foana ao anatin'ny vanim-potoana ny fararano. Ny antony a dia anankiroa, voalohany indrindra angamba ny oabolinesaitena no ampiasaiko. Ny misy ny fitenena manao hoe mihindrana angady lohataona maniraka ny tompony a hiasa, zany hoe tsy fotoana fifaliana, tsy fotoana firavoravoana zany a ny lohataona fa fotoana fiandanana miasa. Faharoa marakaraka an'izay a misy fitenenana ihany koa manao hoe tahaka ny lanonam-pahavaratra ka ny maraina ihany a no erana, zany hoe tsy fotoana fanaovana firavoravoana sy fanaovana fety ihany koa zany a ny fahavaratra, zany hoe ny vanim-potoanany orana fa ny vanim-potoanany fararano miakatra ny vokatra, manomboka miakatra ny vokatra, mandry ny tany a miala voly, heviny anankiroa miala voly a, miala ny voly ny tsaha, miala ny voly ny tanimbary a ny heviny anankiray malalaka dia hoe miala voly a. Dia fantatsika amin'izao fotoana izao hoe mifaly a, miliba, manao fihinanambe. Izay fanohanan-kevitra anankiroa izay a ampiako amin'ny fahatelo a dia nitoha-kevitra izay apetraky ny arsivam-pirenena izay sampandraraha anankiray ao anatin'ny primatura mitahiry a ny tantaram-bakosa, ny tantara sy ny vakoka eto Madagasikara izay azo jerentsika ao amin'ny tranokalan'ny arsivam-pirenena malagasy a dia manamarina fa amin'ny vanim-potoanany fararano a no fanaovana ny fandroana izay niova ny ofo ho taombaovao malagasy a ankehitriny. Ka dia mirary antsika anao fety sambatra ao anatin'ny filaminan-tsaina fa mazava zany ankehitriny a fa ny fanambarana ofisialy angamba no tsy nisy a fa ny filazana amin'ny fomba ofisialy zany ao amin'ny trano fitehirizana ny tantara sy ny arsiva malagasy arsivam-pirenena malagasy a dia efa manamarina an'izany. Ka dia mankasitraka indrindra dia samy ho tratry ny taona vaovao daholo tsika mianakavy, mankasitraka tompo.